Andriamatoa Rasolonjatovo Honoré na fantatsika amin'ny anarana hoe papasolo no vahintsika tao anatin'ny fandarana amin'ny tsy atoandro ity. Solombavam-bahoaka Madagasikara voafidy avy tany amin'ny distrikan'ny Faratsio ao anatin'ny vondrona parlementaire GPS. Miarabanao Andriamatoa Solombavam-bahoaka dia mankasitraka nanaiky ny fanasana amin'ity atoandro ity. Ya, dia miarabanao koa Madame Lalantina, Rakotrazafy amin'ny fanasana. Dia miaraba koa amin'ny mpiainon'ny radio Free FM. Fa voalohateny kely angamba ny aloha satria ohatra ny miseho zavatra somary mampilahelo tsika tato ato a dia manolotra fankahirezana sy fampihononana ho an'ny fianakavian'ny ministra ny tanora teo aloha Serge Ranaivo ary ho an'ny fianakavianana Andriamatoa ministry ny tanora koa moa amin'izao fanatanjahantena amin'ny izao fotoan'izao koa satria mavesatra dia mavesatra ireny fahoriana fisarahana maolombelona ireny a. Ary farany dia mankahery koa ny lay fianakaviana izay maty zanaka anankiroa mahenon'ny fitarainy eto zany dia mankahery an'ireny ireny raha matrano mahitrano ireny koa ny tenako. Ya, misaotra indrindra Andriamatoa Solombavam-bahoaka. Ny fantaniko voalohany avy hatrany a, matoa tany am-piandohan'ny fandaratsika ny tonona hoe vondrona parlementaire GPS, mbola tsy nandiso an'izay ianao, mbola misy le GPS ary mbola mitsangana le groupe parlementaire GPS? Ny tena marina zany a dia ny tenako moa lany tamin'ny fifidiana Solombavam-bahoaka farany teo amin'ny anaran'ny indépendant na maleo tena dia ny eritreritra ny tena hoe satria nahita fa marobe ny député izay norotsaka tamin'ny anaran'ny tenany a dia tany am-piandohana raha tsaroantsika dia ny efa nanomboka ny zara roa io indépendant io dia nisy moa zay nitarihan'ny tenako zany za mihitsy no mpitarika tao zany dia nisy teo amiraika amby roapolo teo zay ny fanalavana azy moa dia groupe parlementaire spécial dia eo tokony ny ametrahana ny izay groupe e maharadalana zay eo amin'ny anteny miarindrindra zany a no famaofaobe ny resaka dia milaza aminao a fa hatramin'izao zany tsy tafapetraka ara-pomba ofisialy io groupe parlementaire spécial io zany nefa rano izy taty ariana zany dia tady dimy sisany olona tafapetraka teo fa rehefa avy eo moa azavaikely eo ihany ny fandehany zany. Ahoana ny fandehany zava-misy ho anivon'ny hantenaina raharaham-pirenena ary araka izany satria tena le resaka indépendant mihitsy zany mampifamaofao ary tena marina zany a ny nidiran'ilay groupe parlementaire anankiray antsony hoe HVM lasa nampiova mihitsy zany le dona teo anivon'ny hantenaina raharaham-pirenena tsy araka ny tany am-piandohana. Tena marina mihitsy zay voalazanao zay zany farany tena izy zany a raha tany am-piandohana dia ireo indépendant ireo ireo député ireo zany a ny tokony zay alehan'ireo zany a dia manana ny ataontsika hoe lanja mavesatra zay alan'ireo zany a dia reraka tanteraka fa tany am-piandohana izy zany a mbola ataontsika hoe mbola tena lay hevitra netina na miza toky tany amin'ny fifidianana tany am'vahoaka zay no nibaiko ary voatazona tsara mihitsy zany hoe mbola le misy faresen-dahatra tao tena faresen-dahatra mihitsy dia porofondreny tamin'ny fifidianana fananganana brao maharitra fa misy safidinan'ireo debité tsara mihitsy ireo hatrany filohany anteny mera hatramin'ny filoha lefitra tsy misy kandidat tokanyizany tao tena ndeha tsara mihitsy tafatsangana soamatsara zany ny bureau permanent dia hitany rehetrarehetra mihitsy hoe ato zany a ny majorité lay majorité original nefa ndrefa taty arehetra iny rehefa araka lazainao teo hoe nitsangana ny HVM dia nandeha daholo zany ny artificiel rehetrarehetra sy ny rehetrarehetra sy ny anina dia ny ova resy de zay ny antony ny onganany brao zay voafidy tany am-piandohana zay zany ny tena fandehany tany tsy misy afenina mihitsy eto e fa nanomboka tany am'izany fifidianana brao maharitra voalohany zany de efa niasa vola fa tamin'izany za mihitsy ny tenako no nresahany reo debité namana hoe ianao mba ray aman-dreny fa tsy misy afenina aminao fa izao izy izy satria mandeha de mandeha ny vola mivezivezy ato fa izahay ozy izy a lany vola
nanao propagande fa raisinay ny vola izay tsy manao hoe adala tompo le député ny resaka tamiko tsy manao hoe adala tompo ay adala tompo ihany aloha e izay sahirana mila vola fa io resultat io ozy izy a io zavatra ny eritreretina sy eritreretina io zay mibaiko anay amin'ny hoe mahasolo tenam-bahoaka anay a dia tsy ova zay kosa de tena hita tokoa fa tena tafapetraka soamatsatra zay zay no zavatra misy zany hoe natinana sy tiana zany tsy maintsy niditra antsehatra atao ihany resaka vola sy ny resaka tompontsoa e miaraka ireo ary atramo'izao tsy misaraka mihitsy tsy misaraka mihitsy zany de inona ny tena nitranga tao anatin'ny émotion de censure nisy fizarahambola ve de iza ny voavidiny iza de iza ny nampanantenana katikatra de iza ny vadika de ahoana ny fandehany fa tena fanina de mitazany etsy ivelany za aloha lalatena de lazaiko aminao a fa tena ohatra misy mahafatapatatra ihany eo zany tsy mba misy mpanao combien mihitsy a zany inona ny anton'zay de za aloha manana ny conviction ako ahy hoe tena nampatonga iverina anao député de mahita ny fahasairanana sy fahatram-bahoaka any amin'ny distrika misy aloha voalohany indrindra ary eto tamin'arivo moa tena mipetraka de mahita tena be deaibe mihitsy de ny hoe azoko tenena aminao de hoe zay raha ny arena misy eto Madagasikara tsy rarony kosa raha izao fa trano vahoaka zay zany ny tena mampanosika hoe mbola anao ary efa nisy moa zany ohatra hoe amin'ny resaka fampidiraketra de efa nisy mihitsy mba nataonay zany hoe mba handaminana mba tsy jalo volo ity fitorampanjakany ity anao boka tamin'ny 2009 zay a no nyresaka an'izay fa mandeha ny an-dalana eny moa zany a ny sakatsaka na maro samihafa na amin'ny tompony andraikitra na amin'ny ana satria zatra baranambe nge tsika hatramin'izay hatramin'izay e de izay no mampatonga antsika sy ny any eo miresaka hoe resaka iny tisy teo resaka hoe fampihavanana sy ny any zany zany be deaibe sy ny anyna za manakolazaina mihitsy amin'io zany fa raha misy fantanina tianao oatsika rehefa avy eo fa le resaka motion de censure aloha ny tena tiako anotanina zany matomoka anao samy teny hoe tsisy mpanao combien zany hoe anao zany tsy anisan'le nisy nanamby vola nefa ianao a nanasoni nareo anisan'ny nanasoni an'le motion de censure sa za zany a nlazaiko anao teo hoe tsy misy mpanao combien za zany de d'accord zato isan-jato am'le hoe anovana premier ministre sy ny membre gouvernement sasatsasany zay hoe tsy mahavita azy zay ny ange ny olana eto amintsika de zay za rehefa taratara vo niditra tao zany de zay vo nisy ny anjo hoe ah tonga avy ianao fa manao wiclo ato dia zao alina zao de nandeha tany a de rehefa tena ambany eno a zany eny tena fandehany a de ohatra nisy resaka nanaitra anazy zany hoe resaka ny amin'ny bureau permanent karakaraindreo fa tsy mahafa-po amin'ny asato de misy nyteny moa député namana hoe a misy profo be deaibe a milaintsika fanazavana amireo sy ny anina nefa ny ery tsisitsisiny ery zany misy miresaka hoe motion de censure de tsy naharitra de nangataka fitenenina inona moa tena atao ato raha azoko tsara ho a zany a de motion de censure de nisy namaly sady nitehaka hoe motion de censure mihitsy mampijanonato zany hoe toy nyresaka efa nandehandeha zany kanjo rehefa avy eo zany a ohatra nisy hoe aa mbola tsy anytsika fa aloaloha ny bureau permanent no karakaraina de nangataka fitenina fanondrony a hoe aha raha ohatra kosa ka ny fanonganana bureau permanent za kosa tsy mety an'izany amiko a ohatrany hoe manao alaheloko anina manao hoanina fa aloha hipetraka eo bureau permanent fa reto ny tena tompon-draharaha reto gouvernement misy amin'izao fotoana izao reto milamina ho azy zay zany hoe nisy sosikevitra nandeha zany to hoe ndao ravaina amin'ny bureau permanent koa eny tompo tena nisy mihitsy ary fa tsy mipasy koa zay a tsy nandeha zay zany satria tsy nisy nieritreritra an'izany miakabe azany député zay vory tao fa ny resaka motion de censure ny resahana tao zany nisy mihitsy ary ny alinana iny aza de nisy nangataka mihitsy hoe andao atao zao alina zao nisony mamenosony marsevable an'io zany ho atao zao a le motion de censure o de teo moa nisy nangataka koa zany hoe a rahapitso toitoy ihany miadevitra madame lalatina rehefa nitoyny de mivoakatra amin'ny hoe lay olona nitaritra tsy fantako aloha na mety zay na tsy mety fa de hoe
Zao ary raha ohatra tsika ka hiditra amin'izay motion de sensir izay de izy ary no premier ministre ho ataontsika eo. Ay de lasa tandre ny adevitra. Lasa tandre ny adevitra. Izay nefa raha ohatra ianao izany mandika ny raharaham-pirenena raha hoe premier ministre anarana premier ministre no lazainao mieloha eo tsy tonga de ravan-tsena. Tonga de ravan-tsena. Tonga de rava mihitsy izany de izay moa no hoe mbola tsy tokony ho tongantsika fa andao aloha alefa eto. Rehefa avy eo alefa eto za tena milaza aminao fa raha ohatra hoe nandeha io motion de censure io mahazo tombony hatramin'ny président erinajao mampianina any amin'io e satria maninona satria tena tsapa fa mihitsiko any raharaha zany hoe aminao mamotika anazy la gouvernementa tsy mahomby zany lasa ny erinajaonary mampianina no io na inona analyse ataontsika na inona analyse ataontsika tsy maintsy any amin'ny président républicain ihany menjerandrehetra rehetrarehetra satria na fahafantarao koa nge mba kelikely miainga amin'ny daholo any efa nabakevitra zany hoe miainga amindreo mpanolotsaina filoham-pirenena amin'izao fotoanaizao a de ny hita ihany moa zy lay olona nitarika anankiray tao hoe aiza tena tsy mandeha mihitsy ny raharaha zany hoe ao amin'ny mpanolotsainao zany no tena nasongadiny mihitsy hoe tsy mandeha mihitsy ny raharaha satria nan'olo sanatria raha n'olo tompony andraikitra any amin'ny farany ambany any tsy olazaiko ilay nyteneny dia tsy maintsy mandalo présidence ozy mandalo amin'ny présidence ary amin'ireo mpanolotsainareo aveo nefa nytampitampoka teo de nytsimbadika lasa hoe tsy nanaiky an'le motion de censure indray le olona nitarika an'le fivorinako zay nge le problema tsika zay mba hatongavaka eto hoe tsy zara Rasolonjatovo Honoré mihitsy izay Solombavam-bahoaka voafidy tamin'ny faratsio no mivadika toy izany fa za tena mba manana fijeriko manokana hoe tena mety ary tena tombontsoa ho an'ny filohan'ny repoblika mihitsy raharaha governemanta io zany ange zavatra misy eran-tany ohatra zany zao frantsay vao ny mandrava de raha pitsy de misy efa tokony omeona zany za mino fa mbola misy fanantenana ary miankina amin'ny filoham-pirenena moa io zany hoe inona ny fanapahan-kevitra raisiny amin'ny andaminany any zao zavatra misy zao ka zao zany ny adevitra andriamatoa Solombavam-bahoaka tao arinaniny ohatrany hoe sarimihetsika be motion tsy motion de censure fitsipahapitokisana tsy fitopahapitokisana sy ny sisiny a any am'la Solombavam-bahoaka mihitsy zay ny ametrahan'ny olona adevitra hoe mbola ilaina ve mbola misy crédibilité ve mbola azo atokisana ve so tokony ho ravaina so de tokony tsy ilaina intsony tena satria maharary ny fony olona le mahita hoe voavidy vole vo tampitampitatsy misy resaka katikatra sy ny sisa mandeha anatin'le de apetraka aminao le fantanina mbola ilaina ary ve so tokony ravaina tokoa za aloha ny tany rehetra zay hoe tahakatsika izao zany indrindra fa hoe mandala ny resaka demokrasia de ny anteny miera-pirenena zany hoe ny député zany a no tena hery lehibe ary fanina ho an'ny fanjakana misy ary samihafa de samihafa mihitsy ny andraikitra tanana de raha ao amin'ny anteny miera-pirenena nge efa tokony nahafantatra an'izany zay latsaka député hoe inona ny asa ho ataoko ao fandaniana lalàna na tsy fandaniana lalàna na ny fanaovanao tolo-kevitra tolo-dalàna zany a na ny asa tena mivaingana be ngeza be eo de manara-maso ny asam-panjakana ny asan'ireo mpanatanteraka tena ngeza be mihitsy a ary marina ange io fitenenana io hoe ny député ny patron ny fitondranafanapanatanteraka na izany nalany anah anisan'ny nalany ah tany faratsio a satria izay raha ohatra ka tokoa moa zay ny hoe tena hoe mipetraka sahirana mihitsy ange ny mpitondra fanjakany satria any amin'ny distrika rehetra voasolotenao daholo afaka hoe tena samy malala nyfahaseranina milaza zavatra ray inona ny priorité any aminao ry député ranina zao ny any mba milamina daholo ange ny anina rehetrarehetra avy eo ndray mandeha par étape étape zany a fa tena mahamenatra ny tena mahamenatra lazaiko anao a za menatra am'izao fotoana zao hoe mitondra anarana hoe titre député tena tramin'izao a tsy nanao zany carte de visite na député zany mihitsy tena mahamenatra tena mahamenatra indraindray ary mampisafosafo atoka mihitsy rehefa tsony olo hoe misy le député aneka tena menatra zany satria voaloaloha aleo papa solotsotra fotsiny tena mety amiko mihitsy azayzay tena mety amiko tena mety amiko mihitsy hoe tena satria tena voalohany aloha tsy misy asa ohatrany hoe voajeren'ny olona de hoe voavidy volo reny zay zany le député olom-boavidy fa tsy olom-boavidy ozyny olona e fa za aloha tena lazaiko hoe nao eto tena zay mihitsy ny hoe nanekeko fanasana hoe
sady tsy voavidy vola no tsy mpividy. Ka zao are ty zany tena hoe fanontaniana teratera ozy ny fitenitsika azy amin'ny teny vahiny zany a hoe in raha ianao zany zao mandinika inona ary ny tombontsoanao amin'le Solombavam-bahoaka zany satria le olona tsy farafaratsy mba ampiasainy azahoany vola le mahasolombavam-bahoaka azy fa nareo zany a ho matin'le conviction anareo matin'le faresen-dahatra eo dia sady menatra mitondra ny titre Solombavam-bahoaka tsy mba mahazo tombony akory ny olona manko zany anaovan'ny bizinesy na anaovan'ny fandrarana ka so dia ohatrany hoe nareo ny adala tsy mba maky e ohatranyireny fitenin'olona reny zao aloha ny misy valiteninao de mbola tsy voavaliko hoe ilaina ve le hantenimiera-pirenena sa tsy ilaina raha ohatran'izay ataoko hoe valo volana sy volan'izay a tsisy ilana na ny hoe mbola nangana sena tsika tsisy ilaina zany nefa mandany volam-panjakana tena mandany vola be mihitsy tena mandany vola Député ty tsisy teny hoe lazao ohatrinona efa nisy nangataka ihany Député sa zany lazao ohatrinona vola raisiny ministra atao Mazava ho fatam-bahoaka de lazao koa ny Député de aleo tsara ivahoaka eo zany ny antony mbola hijanonao kely ao a ny antony mbola hijanonako nanana fampanantenana tany amin'ny distrika misy a reto kommune reto tokony efa isy lise reto lise mpanjakana de nijanonako ao satria misy vola raisinao de anaovako an'izay lise zay mameno aho zany amin'izao fotoana zao ananganako an'izay lise zay mbola mameno koa satria hitatsika problemana mpampianatra zany de hoe antoko mpampianatra mpandehany le lise lise ho amin'ny fanjakana zany zay ny antony fa raha ohatra ny tena izy raha ny tena izy raha mivolalana eo be diaibe nke fa tokony efa ho ravaina io satria tsy misy ilana azy mihitsy tena tsisy ilana azy ianao koa zany momba n'le hevitra hoe dao ravaina le antemin'ny tena miombokahevitra mihitsy a tena misy nareo nandany volananao fividianana de vetatsa zany na vola tamin'ny campagne tamin'ny lalatiana raha kotondrazavy iny natao hoe nalany ianao na tsy lany de efa niomana tamin'izany ianao zany nge tamin'ny 2007 ihinanao an'izay tamin'izany ary fanantenako tena be dehibe hoe tena lany satria tao alohany iny a tena nanao zavatra be dehibe ho an'ny distrika ho an'ny vahoakana fa tsy lany a satria tamin'izany fantatsika tsara moa tamin'ny andro marikarakara misy tamin'izany zay ny fandehany io nao ravana aza za raha tena hoe mitadava hevitra mihitsy ianao andre matoa président fa raha ohatran'izao kosa aloha ny ainanao za tena tsy zaka raha hoe dimy taona ohatran'izao foana tena gravebe ary ny tena loza de zao rehefa tena mandinika zay avy aty ivelany a ampiasainareo itadiavanareo vola le hoe motion de censure rehefa tetaditady vola de lasa am'izay mamoaka angazety hoe anao motion de censure de la miazakazaka ny ekipa amin'ny prime ministra na ny ekipa amin'ny fitondrana hoe raha vao de mamorona ny tsisy manome volanareo lasa fomba itadiavam-bola zany manipulenareo hatramin'ny mpanao gazety hoe anao motion zay mba ho tonga avy nyvola eny amin'ny antenimiera zay aloha tena misy manao zany e fa za tena mifona fa tsy ao anatin'izay tena misy manao hoe tena mila vola de misy tena micree an'io zany hoe ndaondray io minoainao fa tsy maintsy mbola isyo ka zay tenenao hoe tsy azo hiainana raha dimy taona ohatran'izao foana ka zao nefany nantaniako tamin'ny vahiniko tety zay maly ary mbola nantaniako anao ianao ve de mihevitra hoe filohan'ny repoblika anaiky andrava le antemin'ny ra-pirenena metimety aminy ange io antemin'ny ra-pirenena mba azo ny baikona sy mba mipetrapetraka endriendry amin'io e za aloha madame lalatiana tena hoe azoko lazaina anao mikasika an'izay mato izy zany a satria ozy amhoe nisy fandravana bureau permanente eo alohange nisy fandanim-bola natao hoe mety hoe tsy tany amin'ny filohan'ny repoblika fa tamin'nyreto mpanoanazy mpakasitraka sy ny anina rehetrarehetra nandany vola tamin'io dia matoy ireo zany a mbola ho itafajanona eo zany a mety amin'zareo io mety amin'zareo io majorité artificiel io zany satria ireo hiasa agosy de agosy a droite de a droity ilaza ohatra anakiray aminao aza ohatra zao hoe tamin'le projet de loi le ina makasika any fifidianana le hoan'ny Antananarivo reniny ange raha tsy ny olona tatia velany no nyteny hoe tsy mety io e fa ny Député mpanohana ny fitondrana tao zany efa tena vita efa hoe lany io fahalefaso na inona na zany hoe manamafy zay tenao zao hoe tsisy ilaina n'le Solombavam-bahoaka mihitsy zany hoe mba hiady tena ho an'le vahoaka ho an'ny hafa aloha misy ilainy azy fa raha izaho manokana aloha tena hoe tsisy de io lazako izy hoe tsy misy miresaka amin'ny olona satria mba mamenatra zany tena tsisy azo antenaina ao tsy misy inena antenaina de marina ve
satria ianao anatiny tena miteny mihitsy hoe tsisy azo antenainao tsy mbola lavitra be raha ohatra ka ohatra zao fandehana zao fotsy teneniko anao hoe maninona tsika no tsy misy déblocage tena vola hoe avy any amin'ny mpamatsy vola maninona tsy misy fa rio nge raha ohatra tany ampiandohany io no hoe tena hoe nanaraka an'izay hoe zao ny zavatra misy eto Madagasikara efa mivoho daholo ny robinet an'io e fa io mantsy io zao ny conséquence an'ilay fandravana bureau maharitra sy fanovana majorité tao amin'ny assemblée nationale zay de mitazana an'io daholo ny olona io fantatry ny olona ohatra hoe aiza koa misy mbola isy zany hoe majorité original de lasa miova ndray tsy misy debe mampatsia tamin'ny andro ny tamin'ny fitondran'ny président zafy taminy hoe francis caravony hoe tsy misy député député ray mosa ifirenenazydelany prime ministre izy ohatran'zany quatre resa quatre misy miteny hoe droit sy ny anina taitra nisy voasoratra ao amin'ny lalam-panorenantsika ve zany sa ahoana tsy fantako a fa tsy zaho anahy manokana zao raha zao fasairana vahoako zao a mahamenatra ana hitaingina an'iny katokatra iny ary ka zao zao ny ataon'ny olona hoe ka ianao etsa faratsy io akaiky fa zay any raha tsy lalana be ah faratsy io latsy nanava latsyhoe mbola tsy vita ny lalana na nahazo vola ary io tamin'ny famatsiana io nahazo vola ke tamin'ny fitondrandra valomanana fa tsy nataony raha vatia soavana indrindra koa ve ratsy ny lalana avany efa vita mako faratsy io fa ianao olona vanivarina karatra fantatra iza moa revohatry faratsy io ny kapitalny faratsio atsirabe zany hoe ny lafiny toekarena na ny lafiny administration zany a any atsirabe daholy nefa nle io tamin'io zany tenako mba nyteny mihitsy hoe tsy mety io rano ny atoboko fa mahery be tamin'izany fotoanandro zany ny resaka politika amin'ny kajikajy rehetrarehetra de natomboka avany soavinandrina de makatia faratsio sady tsy ampiasain'ny soavinandrina le lalana no tsy ampiasain'ny faratsio amin'ny hoe tena mahavita azy tanteraka zay ny zavatra mahakasika zany hoe tokony avatỳ ambobary sambaina ny namboarina RN43 io ny tokony namboarina fa io lalana namboarina soavinandrina faratsio io nge toko hoe tamin'ny andro première république no azo nandehanana de nanomboka teo amin'ny deuxième république vita tanteraka mihitsy tsy misy lana azy zany hoe efa dinny olona tanteraka mihitsy zany nefa fivoahambokatra koa iny lalana iny mahatonga antsika nyresaka n'le lalana moa zay le teneniko zay hoe ianao mety tsy mila katikatra ma Solombavam-bahoaka hafa zao iteny hoe ka lalana mankany aminay ratsy ny anay zao ka hoana tsy ilainay la katikatra sady mba zao ny teneniko anao raha nyteny anao tany ampanaovana fampilezakevitra hoe zay député azo katikatra fafidio a tena miteny aminao fa tsy lany ianao madamy lalatiana tena tsy lany ianao raha ny ady varitra hoe tsy maintsy omena katikatra rehefa lany député zany ohatra ny hoe mamita bahoaka le resaka katikatra nzaozao io zany le resaka katikatra de io omena katikatra fa ataovy zao omena katikatra fa aza matahotra nareo be dehibe ke taony nanao promettre hoe omena katikatra fa tsy anina fa rehefa anao député anao de mieritrereta fa asam-bahoaka tena mazana ny atao fa io nge hoan'ny député zay mbola anao député fanompoana vahoaka mihitsy io zany fanompoana vahoaka io fa tsy hoe fa be dehibe atramin'izay mieritreritra hoe manao député de misokatra ny lalana nanao inona ianao nanao inona na fampiramolamendrika sady ohatrany hoe azahoana tombontsoa zao zao ny débat ndray de hoe meo passeport diplomatika ny fianakavinay ny assistant parlementaire anay zay aza zavaina rehefa makeny vato atramin'izao zany mbola tsy miady ho an'le tombontsoa ambahoaka ihany nareo Solombavam-bahoaka ataoko hoe nareo foana ao anatiarina anankiray mbola nynareo ihany zao de atramin'izao ohatrany hoe zavatra scandale ohatra zany ndray mivoaka hoe zay mba homeo passeport diplomatika zany hoe tena le tombontsoa foana zany zay no bahana aloha hoan'ny député sasatsasany fa za madamy lalatiana ohatra zao hoe mba nisy dina leo kely tany an-dafy a fa tsy manampiasa passeport diplomatika fa tsy ohatrany sahirana zany sahirana fa eo zany fa ity zany a ohatrany hoe miresaka ohatra miresaka fampiavanana za madamy lalatiana tsy fantako na mety ho diso ny hevitra fa tena ohatra zao hoe mba tantara tsaroko zany a atra resaka hoe 91 91 président zafy natonga ny fiongana ny président ratsiraka
de mbola famalimaly teo moa izy zany de 96-97 landray président ratsiraka nampitanaka ny olona ny zany zavatra nisy teto Madagasikara zany tena nampitanaka ny olona tany avelany zany hoe ahoana koa reto malagasy reto tondra teo président ratsiraka satria hoe fanantenana vaovao ny oby azy daholo mpanao politika matanjaka za tsy teny hoe gaigilafa mpanao politika matanjaka rehetrarehetra ny oby azy daholo hoe io mety io fa navidiny président ratsiraka rehefa avy eo tompo président ravalomanana nazera nyanjera indray président ratsiraka nanantena zavatra be dehibe ny olona nanantena zavatra be dehibe ny olona rehefa avy eo tena nisy tokoa no tsirom-panantenana ataony amboleo ny premier manda fa tamin'izany ange ena tamin'ny lalatiana zay 2004 faraparany 2005 de efa mba nisy député vitsivitsy a hoe tsy mety misy fomba fiasatsika ity tena tsy mety ity fa alo tonga de mba rectifiena de mizao de nisy député zay mpiasany ity koa betsaka no tao potao amin'ny assemblea de ndresahana de hoe mba ampitao any amin'ny président zany nahazo teny marary ny député zay nanolokolo-kevitra tany e fomba fitenena tamin'izany moa hoe efa fantatry président zany a fa nyanazy efa vakiravina ny anao vao mitsiry de nampiana ihany moa le resaka satria nitohikely teo ihany hatramin'ny monopolisation rehetra tena moa mba mpandrararabatra de mahita tsara tena nahita tsara mihitsy tena nahita tsara mihitsy a de tena hoe i président ke tsy maintsy holany amin'ny 2006 fa raha izao kosa tena zay ndresahanay farany zany raha izao kosa tsy vita ny mandahany raha izao de tsy vita n'io mandahany io fa vo mainka lalatiana tena ny mafy be anyle fiakaparenany zavatrarehetra rehetra nge tsy mieno e zay izao ny zava-misy amin'izao fotoana izao de mitrangy ny zavatra iny inona moa tsy teo ampelatana président ravalomanana mivola mifahefana teo ampelatanafahefana zay rehetrarehetra fa niongan'izy zay zany ny atahorako amin'ny président hery hoe rehefa mietsika indray mandeha io vaoko io nga ina izy izy tsy misy mabaiko an'io ntsony ange na mpitandro filaminana mitana basina mitana inona fa mbola azamboariny zao mbola misy fanantenany zao inona ny anamboarana anazy zay zany le tena ny a zany ny hevitra satria ohatra zany hoe anova le gouvernement efa tsy possible aloha raha mbola io député raha mbola io assemblé io no assemblé satria raha ohatra zany amin'le hoe régime parlementaire zay tondrantsika lalam-pandrenantsika tsy maintsy maingaina amin'ny Solombavam-bahoaka zany hoe tsisy fanantenana fanovana gouvernement raha initiative amin'ny filohan'ny repoblika rery ohatra ntsy anao izy zay ny andrasany zany raha ohatra zany fahirantsika rehetra mahita fa tsy de zay naiko teneko hoe initiative président république raha izy koa moa somary ohatrany asa tsy fantako hoe manao hoana mpanolotsaina ny sinianina miadana izy mandray fanapaha-kevitra fa iny aloha de tena mampiavaka azy fandraisana fanapaha-kevitra iny elabe mihitsy iny tsy hitovizany isy ravalomanana i président ravalomanana va ny président ravalomanana aza moa efa lazany hoe tsy mandro 2018 fa anna fa zay ny anay zany ny averiko hoe lalana hoe mandravy izy fa izy zao voaterina tiny na tsy tiny a tsy maintsy iantso fa angapa zala mino hoefa tsy iantso an'le goaika be tsony izy fa mba ao nge be dehibe ny afaka mandray toerany tsy mila tombontsoa bebe dehibe zany fa io miankina amin'ny tanteraka mihitsy io zany zay zany no afaka lazaiko io zany hoe ny fanantenana zany aminao de any amin'ny filohan'ny repoblika hanaiky anova le gouvernementa hoe initiativa ny tenany zay zany ny anany ny eritreritro farany satria rehefa tsy hamokatra député a de zay io ke tsy hitako madame lalatiana satria reny volavolan-dalàna ireny zany a efa misy hevitra masaka ihany eo ny mpitondra fanjakana ny mpanatanteraka zany hoe zao ny hitondrana zao ny hitondrana ka tsy hitako koraha ravainy ko ary ny assemblée nationale tsy hitako zay ilana azy fa afaka ravainy io de mba amizay ary mba bedabe betsabetsaka ny vola azo tena itsitsovana ny vahoaka amin'ny asa efa misy miteny hoe nitahotry le Solombavam-bahoaka koa tsy nasainy tena nandeha tami'le motion de censure le menace zany le fandrahonana hoe ho ravaina ny antemin'ny eram-pirenena tsy fantako aloha iny aloha zany ohatrany hoe misy any apahany vitsy fa
raha ohatra ka hoe izay etrehetra izay a raha hoe tena hoe fandravana avy any filoham-pirenena zany samy hafa mihitsy hoe tena hiteraka réaction be dia be eraky ny anina satria mbola betsaka ny amin'ireo distrik ireo tsy malala hoe tena miasa ho antsika vahoaka ve ny député atsika tena misolovava atsika fa zao efa mety manomboka fatapatatra izy zany ka eo zany mety hoe mila fitandremana amin'ny président hoe andravan'io amin'ny eritreriny inona ny mety ho zavatra hitranga fa ohatrany ratsiratsy ihany ny fandehany zany raha fijery azy amin'izao fotoana zao efa nanatsika le fampiovanam-pirenena no fa ho resahako le fampiovanam-pirenena hoe tatoato koa manko dia lasa io foana ny adhevitra zany ary hatramin'ny iverena ny filoha teo aloha marika ravalomanina teto an-tandrasana zany dia lasa angiakangiana be le hoe ndao atao le fampiovanam-pirenena de averiko amin'ilay fanontaniany société civile apetrako aminao fampiovanam-pirenena ahoana iza no ampiovanina amin'iza ary iza no ampiovanina noho ny antony inona inona ny endrika izay fampiovanam-pirenena izay za madame lalatiana tena anaka mihitsy ahatrany amboalohany a tena olana nisy teto amintsika nge dia olana amin'ny ireo mpitondry satria nisy navita ny fifidianana azy tsy nety niala nisy niokana hoe anina vahoaka io tsy nety niala fa nanana nena de raha za raha ny vahoaka nge raha ohatra ka tena vahoaka ny manana olana amin'io e tena atsaritaka tena ady an-trano zany nisy teto amintsika fa tsy mivahoaka mihitsy no manana olana amin'ny fampiavanana fa reny koa moa zany de rafitra ohatra natao napetraka natao napetraka satria izay mo fomba mahazatra amin'ny fitondrana misy eto amintsika rehefa misy mijoro de tsy maintsy aiza ny toerana misy olona tsara ihany amin'ireny rafitra rehetrarehetra mipetraka ireny a fa tonga amin'le hoe fandio ray siny tsy maleo fandoto ray tandroka fa raina zao raha hoe fampiavanana ko maninona ary ny tena mahalala ny olana nge zao ohatra hoe président zafy sy président ratsiraka inona ny olana nisy taminareo de miresaka any izy mirahalahy de miresaka indray a président rahatsiraka sy président ravalomanina inona ny olona fanamboarany nareo mirahalahy miresaka indray a i président ravalomanana sy président rajoelina raha ohatra ka tena hoe nanimba ny fihavanana tamin'zareo sy ny anina io a de ohatran'izay ohatran'izay hatrany hatrany tsy fantako mora misy tena hoe olana tanteraka na fampiavanana amin'ny président rajoelina sy amin'ny président rajaonarimampiana tsy fantako zay fa reo zany nilaina olona tena miresaka fa tsy raha anangona olona inona tonga am'le fitenenana hoe iza no ampiavanina iza no mpampiavana ka aiza hoe izany vahoaka am'izay satria lasa misazapotsiny de manaiky tiakany tsy tiakany eo foana miady ry zareo de ry zareo any ambony miavany zareo de fizarafahefana de ry zareo any ambony vahoaka am'izao fotoana zao madame lalatiana de lasa fitaovana fotsiny fitaovana ara-pôlitika fitaovana za tena tsy fantako aloha zay olona hoe njery hoe tena hoe niasa fivelomana za aloha efa hatramin'izay tsy tian'io mihitsy hoe imo e za tany amin'ny toerana nisy ah de efa nyteny hoe tsy hitako indraindray a raha ohatra hoe manao lalana de misy lavaka de totorana tany avy le orana tsisy afaka mandeha eo ntsony le fiara na mpandeha tongotra na mpandeha moto fa avelao ary izy ohatra zao de miandry zay hoe mba misy vola bebe de karosable le lalana rehefa aveo fa raha hoe ty anadio tatatra tsy asa mivahoaka kosa zany tena mifona aminao ava tena tsy asa nefa maninona amzay foana nyvoizan'ny mitondra fanjakana moa zany imo foana imo foana imo foana tena io samy manany ny fiheverany zany hoe izay rehefa tonga eo fitondrana de io miantso olona ndao anadio tatatra de mena tena mampalaelatsy any za tena ampianinao fikelikely tsy fahasalamana ho azy le olona amin'io be dehibe na mifofona iainany eo na ny aretina ho avy amin'ny tongotra sy miaratra ohatran'zany de fa tsy misy lofa day zany hoe efa tena reny manam-pirofo a fa tena na nohanina atoandro aza de efa tsy manana ny olona nohanina atoandro tsy manana ny olona any nohanina ariva zany de efa tsisy resahana tsony fa mety matory am'izao io zany de tena hoe mba tsy rarony kosa raha ny arena be misy eto amintsika noho ny malagasy marobe a tena mitsipina tena hoe tsy mihinana fa teneniko ianao hoe fa maninina no tsy mety ohatra zany hoe mifanarakaraka na mba mifanakaikikaiky a ny fahefa amin'ny vidiny malagasy sy ny fisonotry vidim-piainana ohatrany hoe fanalavitra be mihitsy ireo zany
maninona ny antony ny antony zany dia zao ilay fidiram-bola zay tokony hampandehany fiainany malagasy zany a efa lasa néglizé daholo mihitsy néglizé daholo taloha tamin'ny andro tany aloha tany zany ohatra hoe resaka anao za mpivarotra fa tena hatrany ambanivohitra rehetra lavitra tany dia misy mpanontany ohatra iny vidy nyity entanyity misy contrôlera tonga zany a manontany vidin'io a dia manao kajo mihitsy hoe fa ohatra iny natombatra alainao amin'ity zao dia manao kajo lay olona dia raha vao mihoatra satria tamin'izany zany misy hoe raha ity produit ity a dia midinao zao tombatra azonao alaina amin'io dia mandeha ao zany ny kajon'ny TVA dia mandeha ao zany ny kajon'la tombatra dia raha misy mihoatra na ray mbilanja aza dia voateny ianao hoe mihoatra ity dia mareny moa mampitonga an'le hoe a ny frais zao tsy ny ana dia manazava la olona dia ay mitombona ay ny frais maketo sy atraria dia zao ny clau hitondran'la transporter zany fa amin'izao fotoana zao zany kaboraraka be kaboraraka be dia zay ny koa mampatonga volatsika miditra amin'ny kitapolatsara mabraraka tena kaboraraka kaboraraka misy amisy dia tena io zany mahavoatsika dia jerevinao vokany a tsy malotsika nankaramany paramedy tsy malotsika nankaramany fagrefe dia efa mandrahoanay tokana sady indray koa jerevmbola be diaibe ara mbola mety ho avy eo satria tena natao akila bao mihitsy zany a ny fikarakarana fampidiram-bola mpanjakana eto amintsika lasa mialatsiny a fa tena lasa mifomba tsy mahomby daholy ka zao nge andre mato solombavam-bahoaka e verina am'le fanontaniany foana inona ary ny atao tena raha ny gouvernementa fitsiny fotsiny ve ky tiana tena mety mbola avaolana ma verina any am'le adefitra zany hoe sao de fa any président de la république mi satria azadonana ihany koa fa ny adefitra de hoe ny manodidina ny filoa koa nge tena sakana be ary nyvoaka atao aminareo solombavam-bahoaka atao zay resaky zay zao zany ny tena izy voalohany aloha misy sacrifice ataon'ireo mpitondro reo zay mena andraikitra tena hoe maome modely tena modely modela zaiko zany zany hoe tena mba tsy tokony ahenona feo ianao ny problema antsika mantsy nareo mpanao gazety ohatra ny enjikenjehana dia ihany fa zany aloha tena mba mianty zany mba manana radio kely any aminay a efa nisy nyteny hajanolo ny radio io fa miara-miasa amin'ny free fm manina tia Tananarivo mandehako manina faratsio ajany senao ihany fa tratran'izay koa zao ny radio miara-miasa aminay any tany Tomasina ny any Sakara ny any Tolera zao anaty groupenay io a tena miteny anao any nefa io zany ny anisan'ny tena hoe manampy be dia be ny mpitondra fanjakana indrindra fa ny hoe zay filoa faratapony ihany satria misy vaovao nge tsy hoeniny reto mpanolotsainanao reto efa misy vaovao eninao manaha na mba miteny raha manakavana ianao manananavana anao amin'ny faratsy hoe zao nge eninay ihany e dia mba aloha dia fa ny ity zany za aloha tsy na inona na inona tena tsy mety loha amiko le fanenjehana mpanao gazety raha ny tena izy a raha tokony hanampy président rajona mampianina hoe dia da fataova fahaizanareo manao investigation dia mba resahana any avelany any avelanyresahana zay anina ny fanjakana maome vola ny resaka investigation jereo ary zany jereo ary zany hitanao tena zavatra be diaibe miofo zay zany dia anisy ana anankiray dia faharoa tena hoe inona lalàna misy amin'ny resaka varotra zao lalàna misy amin'ny resaka varotra tsy maintsy mandohoetra mivarotra tsy maintsy misy tokony isy zany hoe faktira ny vidany taiza zao tsy misy an'izany mihitsy ange tsy misy an'izany faktira ny vidanana ho sy anako mainka moa fa faktira ivarotanao ireny nefa ny hoentina andoavam-bola zao zao tombatombanana fotsiny tombatombanana fandoavanym-bola dia mandeha ny ady varotra sy ny karazany ohatra zany zany ny fandehany efa tsy azo efa ny tena mampalahelo koa izy amin'ny mahazovana mahazovana ozy izy ianao ny zavatra ilay tsiketo a toko hoe teny amin'ny tenanao a sivifolo isan-jato mbola avany avelany daholo di iza nefa ny manao an'izay za tsy manentsika karana mihitsy na manentsika sinoana manana anina fa ny angatahako dia hoe ataovy mitovy ny lalàna ataovy misy égalité de traitement samy mampiaza fahaizany eo zany na gasy na karana na sinoa fanjavatra hitanay nge mitongilana mankany amin'ireo vahinyreo ny mpitondra zany iny raha nyvolamiditra ohatra ny mivolamiditra amin'ny ladoany a tena mitenanao a vola be da be mihitsy nyzay lazaka ndray sivifolo isan-jato miditra ny tonga eto toerana indray aparitaka renyetandreny a tokony mbola andoavana vola kely araka ny sahaza azy tsy marary amin'ny mpandohoetra zany fa nahino le fikorotanana efa tsy fanajana lalàna be dia be amin'le resaka vatra zany a dia samy mandeha mankao azy ehatra retinao ohatra ndray ohatra fotsiny hoe transporteur
setsy mpivarotra miala eto Antananarivo izy mitondra entana makany ataontsika hoe makany Manakara ohatra dia any izy tonga any mivarotra maka kely ve tombatra kely eo izy dia ohatra hoe dia mikorotana daholo le any zay zay mampatonga an'le izy fa raha ohatra tena mandeha amin'ny ara-dalàna tsara raha any amin'ny ladoany vola be deaibe tsy tokotsy foroana mihitsy ananamily ara be deaibe efa ela mihitsy ianao ny ady an'izay a sle resaka hoe grossiste resaka hoe aetra fa tsy me kely feo zany nareo dia tsy heny mpitondra fanjakana mihitsy le azanareo taloha tena efa nteny misy namako teny anake ianao tesitesitra be miteny fiaizany ihany de hoy zany hoe zao anao fa mitsikitsiky mihitsy miteny mbola tsy mipasy ihany fa niditra atao amin'ny assemblée nationale dia niresaka tamin'ny président io i zany nipetraka satria tramin'izay moa zany mbola zay tsy zara mbola ngamba niditra borao tamin'iny mbo herinandro ngamba na tapabolana raha misyrontrareo tao dia tsisy ninnina vita zany fa dia io zany ny bron mipetraka ao dia nameko président-ny assemblée nationale ty hoa mba misy sosokevitra efa vita ihany izy ty tsy misy hoe andanim-bola tsy misy iny appliqueny io amin'ny ray volana dia misy vola be deaibe amin'ny miliara miditra eto amitsikaamfanjakana amin'nyfanjakana o mesaka etra ma ya ya de amsotrasinyeno e tsisy satria mbola variana ma variana azy daholotoponaraikitsonareo amin'ny azy tamin'ny eram-pirenena za ity resao kely any zany fa raha hoe samy mahazo tompontsoa a tsy mahazo tompontsoa amin'ny asaminyadepute tsy mahazo par rapport amin'ny araha resaka hoe ampitoviana kosa ny exécutif sy ny tsy mahazo tsy misy dikany ao satria misy député nge misy député lany voatendry any amin'ny exécutif tena lamina miadana be izy zay nyjavatra misy fa raha io zany lamba hoe hita amin'ny fanjakana io zany tsy misy tsy misy fanafodiny afa-tsy zay e ny tany rehetra rehetra zany a dia ny hoe ny fidiran'ny hetranao ao ny velomanao hoanindreo mpiasa mpanjakana na mpiasa privé ao mba fanahatsahana amin'ny vidim-piainana zany fa eo raha mboarina io a vetivetika afaka raha ivolana fa mangatakandro fondry zareo oka aloha kely fa zao hoe oka aloha kely fa zao hoe misy mpiasa tsy teto ty tsy teto Antananarivo fa tany amin'ny faritany mpiasan'ny impô no nyresaka tamin'ny olona namanay zany tena raha voaty kosa aloha ny appliqueny de tsy misy miditra makany aminay tsony ozy izy le mpitakehitra tamin'izay fotoana raha voaty kosa aloha zavatra tsy manahirany zany a zay no teneko anao hoe ito mbola misy fanantenana fa le izy a ny tena mahavoan'le izy zao a lasa nreo mpanafatra entana be deaibe dia ireo zany a hitanao ohatra hoe lasa ny firenena hafa any izy ohatra lasa ny dobay any ndraiky zareo mamorona asy e na any amin'ny firenena fa any izy mamorona satria nahazo vola teto amintsika izy dia any fa reo tsy nisy nanam-bola vany zany hoe ireo mpandraraha ara-barotra na andreo tsisy ataoko hoe zara ranana anao hoe afaka anaovana an'ity fa rehefa tena ny sainsy tale ela teto izy dia nahazo vola be mba hoentiny zareo any satria fantatry zareo koa hoe manahirana ny fampiasana an'le voleto satria raha jerena ny etat financier anao be deaibe ke ny zavatra mety fantaniana ipetraka hoe aiza tsy mazava ny anina sy ny anina rehetrarehetra fa itsika zany zao lasa tena hoe ny olona rehetrarehetra eto amintsika mba aloha mba tsy hoe atao hoe ny akamarony a dia tsy maintsy manana fitadiavam-bola amin'ilay tsy fanarahan-dalàna daholo sy amin'ny tombontsytena lasa mampalahela zay zany misy hoe derariny raha ohatrany hoe maninona any ambanivohitra ohatra zao hoe edivana zaony france zaony france aiza zao france za madame lalatiana aloha de efa elabe any tsy mpananaky andreny satria olona namboly tany ambanivohitra ohatra hoe tany izy nisy tany voleny tany a tonga ty izy karaha mainao 400,000 ohatrina moa tamin'ny voalohany nisy zaona france manofatranoizy tsy mahavita azy tsy malamy vao marary andoha izy de efa ividy fanafody de tsy mahavita azy de lasa le asa tsy vitany ary fa lasa mitady hevitra zavatra afa tangorona taty daholo ny tanora rehetrarehetra nylozana ny sehatra famokarana voalohany ny secretaira primaira ny lozana de eo de fanjakana koa mofaly fa hoe rehefa tafaverina ny lagoa de miasa eto daholo de misy asa tsy mahavelona koa rengy
tsy mavelona akory tena tsy mavelona misy de reny ve no ataotsika riariana hoe tsy maintsy ihanytsika zay ngamba ny zavatra makasika raha somary iverenako le fampiavanam-pirenena teo andriamatoa solombavam-bahoaka te hametraka fanontaniana mihitsy ah zany atao hoana ny kahany marika ravalomanana ampidirinao anatin-drarahany fampiavanam-pirenena ve satria natinana sy ny isan'andro tsika dia mahita an'izay angazety a manahirana ny fanjakana mihitsy amin'zerehany io raharaha marika ravalomanana io raha ny hevitrao zany ohatra zao atao ahoana izy io hoe fa anao anatin'ny fampiavanam-pirenena kiray resaka mandeha ve sa tokony avoaka ve izy dia samy miala sa tokony tazomina résidence io ve sa averina any afrika dut atao ahoana zany le ka marika ravalomanana za madame lalatiana raha ny hevitro raha ohatra ka hoe miasa tsara ireo fanjakana ny fandimby asoriko aloha satria tamin'ny transition zany sarotsarotra satria iny zany tsika tsy maintsy nanaraka n'izay baiko ny communauté internationale zany anina fa raha ohatra tena hoe miasa tsara indrindra fa ity fitondrano ity zany tena hoe nanao zay farahery ny tena hoe mba nahafantatra satria ny aina atao amin'ny transition a tsy nisy zao zavatra zao tsy nitrangy zao zavatra zao tsy nitrangy zany hoe fitenenana hoe tsy mahandro 2018 zany a fa raha ny hevitro ny anahy zao a satria atokony ho any amin'ny 2018 zany vao misy fifidianana atao eto de tokony efa fantatra zay manana eritreritra ilatsaka fifidianana fa tsy maintsy miandry an'izany kasika ny président ravalomanana zany a efa nisosokevitra nge nataony fanjakana tamin'ny andro tetezamite averina miodina ny asa fa reto sy reto ny condition fa tsy nanaiky izy raha tsy diso a tsy nanaiky izy a dia izay ny anony any ho everiko hoe mampilamima azy zany hoe petraka amin'izay hevitra ny hoe avelao iodina le orinasa raha tindry zareo fa mba apetro indray raha misy avoasana le condition de avoatsy afaka miasa izy a fa raha mikasika ny président ravalomanana aloha e mety mitompona ihany le hoe misy mieritreritra ny amony izy a misy mieritreritra ny anina tsara ihany le résidence surveille surveille tena tsara iny mety iny zany fa raha ohatra nge fa tena tsy manaiky an'izay mihitsy ohatra ny hoe migadra zany izy e zao nge le olona le tsy samihafa kosa ny hoe migadra sy résidence surveille samihafa be mihitsy io nge résidence surveille io zao amoany fanjakana volabe dehibe nge nale nitondrana azy teto hoe nandevina ny anabavina raha tena lafo ny fanjakana nge lasa lafo hoan'ny contribuable ho ampandohetra nge zany marika ravalomanana e tena miteny anao fandoava ny fanjakana volabe dehibe io fa zany hoe tsy horesahana firy zany a fa raha ohatra izy ka mbola zoany ny latsaka amin'ny 2018 de miandry an'izay izy fa i kosa aloha tokony anina satria mba mila mitady fitoniana malagasy zany hoe avelao i asa na anina fa io moa de miankina be dehibe amin'ny mpitondra am'izao fotoana zao hoe raha misakafo ara-dalàna fotsiny reto malagasy reto ange de efa vita ny resaka e mampiny le hoe fampanantenana le hoe miditra tsikoly a milamina io tena ny problema zany andriamatoa solombavam-bahoaka rehefa mandinika tena le zavatra manahirana ny fanjakana sy le adhevitra mitrangy eo am'le tontolo ny fanjakana lavitra be an'le manahirana an'le vahoaka zany hoe zany resaka réconcilier fampiavanana marika ravalomana sy ny sisy zany tsy problème an'le malagasy fa ny azy hoe délestage ahoana ny tsisy nyfandriam-pahalemana ahoana ka ny ampifanojona an'izay le zavatra le priorité ho an'ny fanjakana sy le priorité ho an'ny vahoaka mihitsy io nge mampikatso atsika io e inona ny hevitra zany za na eno kely a efa elaela ihany na eno hoe misy zavatra priorité a tsy de manaitra amin'ny fanjakana loatra ohatra tena ity za efa elaela no nisy ny ady hevitra tamiko tamin'ity hoe lutte contre la corruption madame lalatiana na tianao na tsy tianao tsy maintsy mihinan-kaniny ianao androany raha te ovelona de zay nylazaiko teo zay hoe ny olona rehetrarehetra ny ankamarony a efa mitady raha karama zay misy efa tsy mahavelona azy tsony donc mitady fomba hafa izy de io tadidiko tamin'ny fitondrany ravalomanana nisy an'le madama evazolia iny teny mihitsy fa ny hoe ny omby mandeha alohan'ny saretiny atsika nyresaka ady amin'ny kolikoly a nyresaka ady amin'ny kolikoly zany hoe tokony amboarina aloha zany a ny hoe
taka ny ahoana ny karama sahaza misy eto amintsika izay vao mandetsika amin'ny resaka ady amin'ny kolokoly meo karama sahaza azy ny tsara meo karama sahaza azy ny ataontsika mpiasam-panjakana rehetrarehetra manaraka ho azy ny aty amin'ny tsy miankina fa ny antsika ny karama tsy sahaza raha za tena miteny hoe raha tena karama sahaza zao raha olona hoe karama 1,500,000 efa tokony farafakely nisy 3,000,000 efa tokony 3,000,000 vitsika mbola ny karama farany ambaniny mbola ray etsy mahery kely fotsiny di ahoana ny tafivoaka atsika am'izany fa ina mbola fanontaniana ataoresaka hoe ahoana ny priorité amin'ny fanjakana sy ny priorité amin'nyvoaka ny ary ampifanatonana azy zany ahoana ny atao satria ohatra zao mandray ohatra tena faran'izay akaiky a ny etsy amboanjo be zao efa ho telo herinandro ngamba tapaka rano fa tsy fantatry le fanjakana nefa ny adyhevitrika mahavita mandany volabe le fanjakana afarany amin'ny helikoptera marokaravalomanana hoentinary amin'ny résidence la miroté marokaravalomanana atao an'izao nareo député zany hoe le zavatra mahamaika an'le fanjakana tsy any amin'le mahamaika an'le vahoaka mihitsy zay nisy ny tsy fifankazahoana sy ny tena hitako zany tena hitako zany a ny fanjakana ny tena atahorana de hoe le misy ti tady anokana ty manana hery ty ohatra zay ny mahamaika azy zay de zay ny nampatonga ny laza tareo hoe raha ireo vahoaka ireo raha ny ve de problème eto amintsika madame lalatena vao mainka zao fa nyanosy anandroy any aminay amin'ny faratsy tenenikonao fa efa elabe a no tsy misy rano potable zany efa tena anina mihitsy de tena mamenatra indraindray zany hoe tsisy rano fa lasa mantsakariana ana nefa taloha elabe tany misy rano jodana misy rano jodana tany fa de misy de teo farany teo moa vao nanoro hevitra hoe ito misy loha rano de io azo tovozina fa no le tsy fisimbola de miantonao fotsiny eo miantonao fotsiny eo zany zay ny manahirana de zay ny hitako hoe le ohatra zaoanao ohatra anao zao ohatrany hoe matanjatanjaka ianao vovoakany madame lalatiana daholo zavatra rehetrarehetra sy ny anina mety hisy antsonge ianao e ea lalatiana tongava ty ianao fa miresaka aminao sy ny anina tsy fantatro a ohatran'zany satria hoe mety mazaka olona ianao mety manentana olona ianao sy ny anina ohatran'zay zany zay ny lany andro tsy kilo zay zany ny fanjakana lany andro zay de le asa tena atolotra ny vahoaka tena tsisy ka inona ny hevitra ary mba tsisy siny le tao ohatra le fanjakana am'le hoe misy manongany any ngamo zany ny tena tokony atao hoe raha ohatra ve hoe zay le tena miteninao teo raha ohatra ve hoe zany hoe voky le vahoaka zao de tsy hanongana na inona zany ny tena tokony atao ary mba tsisy mpanongany na tsisy tao hatry ny fanonganana io moa ohatrany hoe rehefa tsy voaka le vola de ohatrany hoe tampidalaka le zareo zany fa tsy fantako io moa zany ny resaka be taloha tamin'ny président zafy le hoe financement parallèle afara za tsy fantako zay hevitro zareo ae fa tena hoe raha mbola ohatra hoe mipitataona am'izao ao hoavy zao ny novambre décembre zany ve ho enjana be mihitsy a tena maintsy fahatra ozy izy tsika fa tena tsy maintsy mamorona amin'ny fanjakana zany etrehanandreo tsy maintsy mamorona izy na tiny na tsy tiny satria zao de efa manambana zany hoe ah tsy sahirana ny olona zange mpivarotra madame lalatiana tena hoe maheno mihitsy eka tsy misy vola ny olona ka tsy misy vola ny olona ka tsy misy ary tena tsy misy vola ny ambanivohitra taloha zany a raha ohatra raisiko hoe mpivarotra de mpivarotra ireny taloha afaka manakarama olona folo ray andro mandeha mamboly mangazony mandeha mamboly ihanina de ohatra zay keo misy mpivarotra fa zao tsy afaka tsony le mpivarotra satria ny afahan'ny olona mivelonany izy zao any ambanivohitra any de manao trosetsy de manao trosetsy tafiditra am'izany koa mpiasam-panjakana manao trosetsy manao trosetsy manao trosetsy fa mpivelona mitrosatrosa zany zao aloha de ohatran'zany moa zany efa mahazo anay mpandrara efa tena tsy hoe raha mbola teanao anty zany de tsy maintsy manao trosetsy manao trosetsy tsetsatsetsatsiatra ny saika anytaniko satria nanisy toana nandalo tany aminareo tany amin'ny faritra faratsio tany ihany koa ny valala nanahoana ny fetraika ny fandalovan'ny valala tany amin'ny resaka famokarana ny tiako anotany reny zany a dia io eran madagasikara be dehibe a fa zany mahagagana hoe misy vola matokana nisy indray mandeha ara na ianao tamin'ny vaovao hoe mbola tsy lany ny vola mbola tsy lany ny vola tokony amonoana valala tamin'izao fotoana zao a de manontany tena hoe fa atao inona le vola tehirizina atao inona fa reny ange tena hoe fahavalo ny miteraka ino ty izy teo miteraka tsy fatipi sakafo mihitsy satria tena milaza aminao a fa tena hoe zany iverina mbola hoe raha avy io teo de mbola iverina iny hoe fandaniam-bola be tsy vita antatsaha tsony zany
Tena mikaikaika mihitsy. Inona mba fanafody ataony olo drona ny tanety, drona ny any mba andehanana. Fa ino moa misy vokany hafa indray izany. Iverenantsika le adevitsika maraparana ny fandarana andre mato Solombavam-bahoaka. Raha ohatra ka amin'izao antsika amin'ny teny izao, raha ny fandravana ny any tamin'ny eram-pirenena ve vahaolana amin'izay adevitra rehetra andresantsika izay hoe le vahoaka mbola mikaikaika foana, fa lala tsy fisiny fandriam-pahalemana telestar sy ny sisa, ravaina ny any tamin'ny eram-pirenena raha pitso sy afaka pitso a, mamany olana ve izay? Ah, tena tsy fantatro aloha izay hoe mety anaiky an'izay ve mpamatsy vola indray izany. Satria ny andrasan'ny mpamatsy vola izany a, nampatonga ny fifidianana filoham-pirenena sy ny député nge miaraka nge tsy fananantsika voly fa hoe baiko ry zareo hoe ampiarao ny fifidianana député amin'izao de bulletin unique sy ny anina ka eo izany tsy fantatra raha ohatra ka hoe ravaina ny assemblée nationale de inona indray no lazainy mpamatsy vola hoe atao indray io na tsy fantatra na ahoana na ahoana. Fa tsika moa ohatrany hoe efa diso ohatrany voalohany angamba satria ohatrany mialatsiny aho hoe manarakefa fotsiny izany ny fitondrana misy ety ohatra zao hoe any amin'ny any frantsay ohatra any izany hoe misy député de misy ny sénat fa raha itsika raha ny asa misy eto a tsy hitako nge izy tena ilana ny sénateur sena e fa tokony raha hoe tsy maintsy hopetraka ireny olo ireny a dia tadiavana sehatra hafa na aporsihana izy ianao député satria mandany vola be atsika izany hoe chambre anankiroa izany izany nefa ny tsy ihany raha ravaina ve ny any tamin'ny eram-pirenena mbola vonina hilatsaka indray ianao za aloha oka aloha tsy teny tsony fa raha izao izany ohatrany teny telefona any amin'ny vahoaka satria be dia be loatra izany ilay andraikitra tsy vita ny fahefanam-pana tanteraka dia ianao tsinona mba hoe misy budget any hoe ireto budget efa mbanandalo tao dia mahafatapatatra hoe budget mitombo an'izao sy ny anina tamin'ny fananganana lycée any amin'ny distrika koa izao a satria mananisany manana budget angezabe izany fampianarana izany a dia hoe tsy maintsy mba misy io ampahanina farafaratsiny io a tena misy 60% tokony hoe supporteva ny ministère dia mba 40% mba supportevako fa tsy misy mihitsy nahariary ary tsisy mihitsy nahariary ary dia ohatran'izay dia za izany mieritreritra hoe raharavana io ozy izy ianao raharavana io a dia mety hosahirana ihany tsika nefany a amin'ny lafiny anankiray izany a tena hoe lasa fandanim-bola fotsiny ho an'ny fanjakana raha izao zavatra misy zao dia amin'izao izany raha ohatra ka mbola izao ny ampiasana azy dia aiziko maninona io raharavana tsy hitako mihitsy a tena hoe rahavana izy kanefa miendrika jatona manko izay araka la tena teo anaky an'izay ve mpamatsy vola ohatrany hoe lasa miendrika jatona manko ny tsy fisiana fa efana mpanao lalàna manara-maso ny fanatanteraka izany zay aloha fa izany hoe tsy hita mihitsy zany zay lalana ohatrany hoe tapitalaka le izany izay le problema izany hoe mitodika atsika izany matoky tena ohatrany hoe miandry izany hoe inona nataony filohan'ny repoblika fa any sisa ny solution antsika satria io izao a io izao anisany hoe za aloha raha ohatra ohatran'izao mbola fasahirana rabola dia aloha jaona mihitsy aloha izany katikatra izany satria io ke zavatra samy manao kajy daholo izay manao mpafanantenana hoe vola mpanjakana tsy maintsy hividianana an'io e izay angapa madamo lalatiana ny azo ambara fa ny any aloha mba zavatra anisany mba tsipiko ihany izany hoe avelao alalaka mpanao gazety avelao alalaka mpanao gazety fa azo amarinina ane raha zavatra tenenina sy ny zavatra ambarany ireo mpanao gazety ireo izany fa io izany tena hoe tompo dalana angeza be mihitsy tompo tsy ngeza be mihitsy ho an'izay tondra fanjakana izay izany afaka ambara madamo lalatena fa dia misaotra anao aloha mba nanaiky hoe tsy ajanona ny fandarana anao ny fitenenana mandeha any amin'ny radio anareo za aloha dia izay nieritreretika hoe tsy mijanona io satria tsy ohatrany hoe manahi raha mbola misy kely hanatsara anazy ara satria dia tokony hoe ihina ny hanatsara anazy izany fa mbola betsaka no azo atao izany satria mangetaheta vaovao nge ny olona ny olonany tena mangetaheta vaovao ny olonany na ny olonany arinina satria ozy izy ny olona zao fantaniny inona vaovao any aminareo any
Fatina sahirana ianao madamo lalatina fa ahoana ihany izy ity? Ino ny valinao? Tsy avalinao an'izany fa dia hoe ianao menatra izay le mamenatra le mitondra anarana Solombavam-bahoaka araka ny teninao. Ieny ara andriamanitra Solombavam-bahoaka faranantsika ny fandarana, misaotra anao mitondra an'izay resaka izay teto amin'ny Free FM, manao velomanao ihany koa. Ia dia misaotra indrindra dia manao mandra-piona tompoko.